Ampitsikina sy ankafaliana tanteraka tokolasy tokovavy no anaterana ny araba ny tokantranontsika any indray. Avy hatrany dia ampahafantarinanao ireo vaovao isan'ny isongadina nisy ara-moa ny tatitra izay nataony ny avy eo anivon'ny FFKM tamin'ny ity androany ity mahakasika ny ako ny fiaonana an-tampony no tanterahana omaly ary fantatra moa fa mbola itoy nidinika ao amin'ny fampihavana izay tanterahan'izy ireo miaraka amin'ireo filoham-pirenena teo aloha sy ny filohan'ny tetezamita fa tokony fifidianana solombavam-bahoaka kosa no irosona aloha mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena raha ny voalazan'ireo parlementaire voafidy ara-demokratika fa efa ao anatin'ny fahavonina tanteraka kosa amin'izao fotoana izao zareo avy ao amin'ny federasiona mpikarakara ny fifananana sy ny mpilalao-an'ny Maquis de Madagascar hiatrika ny CAN 2013 manasanao ary anaraka ny vaovao hatramin'ny farany nanao tatitra momba ny fampiaonana teny amin'ny CCI vato ireo filoham-piangonana eo anivon'ny FFKM na ny fiombonan'ny fiangonana kristiana eto Madagasikara androany etoandro tao amin'ny biraoan'ny ACVK n'Antananarivo teny Andohalo tao anatin'izany indrindra ary no nanamafisan'izy ireo amin'ny tohizany dinika ho amin'ny fampihavanana miaraka amin'ireo filoham-pirenena teo aloha sy ny filohan'ny tetezamita Marc Antoine eo amin'ny sariny Tsiry Rakodarson. Fanamafisana ny fampionana eo amin'ny filoham-pirenena teo aloha telo mirahalahy Marc Ravalomanana, Didier Ratsiraka ary Xavier Albert ary eo amin'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina no nambaran'ireo filoham-piangonana eo anivon'ny fiombonan'ny fiangonana kristiana eto Madagasikara na ny FFKM androany raha tokana nanao tatitra tamin'ny mpanao gazety izy ireo teny amin'ny biraon'ny ACVK n'Antananarivo teny Andohalo. Notsindriny Monseigneur Audon Razanak'olona filohan'ny FFKM tamin'izany fa tsy tonga teny amin'ny toerana fampionana teny amin'ny centre de conférence international Ivato omaly ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Niara-nay kosa hoy ny nambarany mpivory teny toerana izay nisy an'ireo filoham-piangonana efatra amin'ny rahalahy sy ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina ary ireo filoham-pirenena teo aloha Rola, Didier Ratsiraka sy Xavier Albert fa tsy maintsy ho tanterahana eto Madagasikara amin'ny fionana tampony eo amin'ny filoham-panjakana efatra amin'ny rahalahy. Niarany aika ireo filoha tonga teo fa zava-dehibe ny fifamelana sy ny fampihavanana ho famoahana ny firenena amin'ny krisy. Tsy tomombana nefa ny fampionana noho tsy fanatrehan'ny président Marc Ravalomanana no nisakana tsy nahafahan'ny verina tamin'ny andro voadiniky. Ho fampahombiaza ny fampionana dia misy fandaminana atao mba azahoan'ireo filoha efatra ireo hanatrika ny dinika ary samy mandray anjara manandrify azy ny mpivory tao atotosana izany. Niara-ny aiky ny rehetra fa eto Madagasikara no anaovana ny fampionana eo amin'ny fampihavanana sy ny firosoana amin'ny dinika hitadiavam-baholana. Hatreto kosa dia mbola mijanona ho tsy ambaratelo ny daty mazava natanterahany io fampionana eto Madagasikara io raha nambara ny filohan'ny FFKM. Novakina nandritra io famorona mpanao gazety androany io ihany koa ny afatry ny troika avy amin'ny vondrona SADC amin'ny fanohanan'izy ireo ny fampidiminiany samy malagasy. Nisy ny taratasy izay nalefa ny teo anivon'ny ACM tany amin'ny zotra mpiara-manidina afrikana tatsimo mikasika ny fahatongavan'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana eto Madagasikara ny rojolahy lasa teo no nandefasan'ny ACM izany taratasy izany ny anjinjiny ary. Toy izao manaraka izao raha tsika amin'ny teny malagasy ny voto ato amin'ny mailaka izay nalefan'ny ACM ary nisoniavin'ny tale generaliny Jean Robert Razafy tany amin'ny zotra mpiara-manidina Airlink. Ny fiondrana ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ao anatin'ny zotra laharana SA 8252 ny 3 Jolay 2024 dia mety hitarika olona sy korontana izay tsy azo pesipeseny eto Madagasikara ary tsy voafehy mpitandro ny filaminana. Noho izany dia heveriko fa andraikitra tandrify ihany mampahafantatra ny loza mitatao amin'ireo mpandeha amin'ny zotra mpiara-manidina io. Loza izay nambaran'ny talen'ny ACM ao anatin'ny mailaka izay nalefany tamin'ny zotra Airlink fa mety hitarika fahasimban'ny fiara-manidina zotra ary hitarika fahasimban'ny fototra-avitrasa amin'ny serana mpiara-manidina. Mangataka ny tokony andraisan'ny zotra Airlink fepetra mba hisorohana ny loza ny tale generalin'ny aviation civile de Madagascar tao anatin'ny mailaka izay nalefany tamin'ny zotra mpiara-manidina Airlink.